Okay, Brother Geistgerät. Tarai zanaka fanemasno, fale mandrakarivu zahai. Misauta midera makalaza, heni mamivunata nao. Satia, ati mtata nifaneo na umnai ni fatara nao, arevozu na umnai sanandu, ni famdrompu nao. Dia msuto nao. Ni am teny rehetra izay efa nomenao anay tamin'ny anombony izao isan-taona ny tombo lehibe tao Karamalaza izao dia misaotra koa ny teny izay nomenao anay amin'izao fotoana izao. Eny, asainao miambina izay sady anatin'izany no hitandremanay ny fananao rehetra izay nomenao anay ampandrosoana ny fiangonanao ary anamafisana orina ny firaisanay mino ao aminao Kristy. Dia taio indrindra Tompo izao fampianarana tsotra atolotra ao anay izao. Dia ianao fanamasina no hiasa mahery aminay amin'izany mba ahafahanay miaina tokoa anatin'izany firaisana masina marina ao amin'ny Tompo izany ka mba izany no hijoroanay ho fiangonana masina eto amin'izao tontolo izao ka na vavady fianatsita aza tsy haharesy azy. Dia vaozo mandrakariva amin'izany ny fiainanay aminao ry Jesosy Tompo, aminaron'i Jesosy no angatahnay izany. Amen. Araka ny hitantsika voalahatra amin'ny programa aoriavana dia ny tenin'ny Paoly Apôstôly ao amin'ny Rômanina toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny fahadimy izay manao hoe isika na maro aza dia tena iray ihany eo amin'i Kristy no fototra iompanan'izao fampianarana atolotra antsika izao. Maneho ny hasarobidy sy ny mahamasina ny firaisantsika mino ao amin'i Kristy izany dia ampatsirovina antsika, amafisina amintsika amin'izao fampianarana tsotra izao. Ara-pifandraisina amin'ny toroteny teo dia anisan'ny fananana sarobidy apetraka Jesosy ho tandriamantsika mihoatra ny anakandray maso, izany hoe firaisany mino ao amin'izy Tompo izany. Ary ao amin'ny FFKM, eny, amin'ny FFPM sy ny FFKM eto Madagasikara aza moa dia io teny io isika na maro aza dia tena iray ihany amin'i Kristy no atsangana ho faneva sy ho fanohitra ny firaisam-ponoana izay kendrena mba hiverena ny mahay iray ihany ny fiangonan'i Kristy eto amin'ny izao tontolo izao izay iray hatrany amin'ny andro apôstôlika fa tafatsaratsaraka ankehitriny. Io teny io anefa tsy mandeha misingana amin'izao fampianarana izao fa mifono ao anatin'ny teksta na perikopa izay voafaritra ao amin'ny toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny fahatelo ka hatramin'ny fahavalo izay ilay perikopa nandraisana anio teny io. Romanina toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny fahatelo ka hatramin'ny andinin'ny fahavalo dia ovakintsika aloha io perikopa na teksta io amin'ny anaran'i Jesosy fa noho ny fahasoavana nomena ahy dia izao no lazaiko amin'ny olona rehetra izay eo aminareo, aza miavinavikevitra
kamevitra mihoatra noho izay tokony ho heverina fa mihevera izay onony araka ny ohatrin'ny finoana izay nozarain'Andriamanitra ho anareo fa tony nanantsika zavatra maro momba ny tena iray nefa tsy mitovy asa izay rehetra momba ny tena dia toy izany koa isika na dia maro aza dia tena iray ihany ao amin'ny Kristy ary samy miaro momba ny tena isika rehetra ary satria samy manana fanomezam-pahasoavana samy hafa isika araka ny fahasoavana izay nomena antsika ka raha faminaniana dia aoka atao araka ny ohatry ny finoana raha fanompoana amin'ny fiangonana dia aoka ho amin'ny fanompoana raha mampianatra dia aoka ho amin'ny fampianarana raha mananatra dia aoka ho amin'ny fananarana izay manome dia aoka ho amin'ny fahantsora-po izay manapaka dia aoka ho amin'ny fahazotoana izay mamindra fo dia aoka ho amin'ny fifaliana amen satria ao amin'ny epistily ho an'ny romanina no nankany izao teksta sady lohevitra izay banjinina amin'izao fampianarana izao dia tsara mariana dia ny tiam-piandohana fa azo raina efatra lehibe toizao manaraka izao io epistily ho an'ny romanina io dia ny toko voalohany andiny voalohakatra amin'ny andiny fadimby folo fitarehan-teny zay ra fitarehnteny kapobeny zay apetraka paoly ao amin'ny epistily ho an'ny romanina io toko voalohany andiny faina ambe folo ka hatramin'ny toko faraika ambe folo andiny faina ambetelopolo fampianarana ao namela bilarany paoly ny fotokevitra fampianarany rehetra zay atolo ny amin'nylalan'ity epistily ho an'ny romanina ity dia ny toko faharoa ambe folo andiny voalohany ka hatramin'ny toko fadia ambe folo andiny fahatelo ambe folo fampiharana ny fampianarana ao zany a reo torohevitra pratika rehetra momba ny fiaina kristianina zay ampiarina ampiarana ny fampianaran'ny paoly amin'ilay fizarana faharoa teo ary ny filazarana fahefatra farana moa dia ny toko fadia ambe folo andiny fahefatra ambe folo ka hatramin'ny toko fahina ambe folo andiny fahafito ambe folo farany zay fehiteny na conclusion ny epistily an'ny romanina izany arak' izany dia ao amin'ny fizarana fahatelo ny romanina manompoka zay manompoka amin'ny toko faharoa ambe folo zay nyloran'ny paoly apôstôly ireo torohevitra sy fampiana fananara pratika nambara teo ho fampiarana ny fotompampianarany ao fijiranao faharoa zay lazaina teo no misy zao teny no resintsika ho ivo fampianarana zao hoe isika namaro aza de teny ray ihany ao amin'ny kristy zany hoe tsy ho anatin'ny fampianarana zany io teny io raha amin'ny romanina fa aty amin'ny fampiarana ny fampianarana dia toy zao no fotopotitra zany fampianaran'ny paoly zany aloha ao amin'ilay fizarana faharoa raha lazaina kapobeny ny amin'ny fahasoavan'ny famonjen'Andriamanitra sy ny fanamarina maimaim-poana ho an'ny olona rehetra tsy avy amin'ny lalàna fa amin'ny finoana an' jesosy rery ihany izay toriana amin'ny filazantsara ny amin'ny fahamasinana zay lazan'ny paoly fa tsy mahay manota intsony ny tena olom-boavonjy satria efa niara-maty tamin'i kristy ny amin'ny ota izy sy niara-nitsangana tamin'ny amin'ny fiainam-baovao sady zanak'andriamanitra velona ao amin'ny fanahy ka tonga mpanompo ny fahamarinana fa tsy andevo ny ota intsony mpanompo ny fahamasina sy fahamarinana fa tsy andevo ny ota intsony ny amin'ny israely na ny jiosy zay aseho amin'ny paoly ho no lavin'andriamanitra na de olom-bofidy aza
satria tsinino an Jesosy tsinarainy Jesosy kanefa ho Paoly ho raisina ihany izy ireo rehefa samy nandrehany filazany tsara avokoa ny olona rehetra hatrany amin'ny farany tany ka dia ho tonga ny farany. Raha fitenina amin'ny teny fo kosa ireo fampiarana pratika apetraky Paoly ho tandrify ireo fotom-pampianaran'ireo dia izao no azo ilazana azy: takieny ny mino hanana toe-piainana kristianina marina, zany hoe toe-pana araka an'Andriamanitra sy fiainam-baovao ao amin'i Kristy araka ny teny mazatra ilazany azy. Ary dia zay indrindra mahatonga ny teny fanevan' izao sotony izao jista alohan'ny ity perikopa ity hoe miova amin'ny fanavaozan'ny saina. Satria ny amin'izany toe-piainana kristianina marina takian'i Paoly izany na takian'i Jesosy amin'ny alalan'ny hafatra izy Paoly ireo voalazany amin'ny toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny fahatelo ka hatramin'ny fahavalo jenakana ny aloha hevitra izao fampianarana izao hoe isika na maro azy dia teny ray ihany ao amin'ny Kristy. Ka ireto raha hitany sanasationany izany takina amin'ny teopinana maha kristianina marina izany izao izany a ny hananany mino fanetretena ao amin'ny Kristy, zany hoe zay hita ao amin'ny perikopantsika ihany vakina teo a no jerena azy, ny hananany mino fanetretena ao amin'ny Kristy andinin'ny fahatelo sy fahefatra izany, ny anakeny mino na dia maro azy ny maharay azy ao amin'i Kristy andinin'ny fahadimy, ny ampiasany mino ny fameza-pahasoavany araka ny sitrapon'i Kristy izay nanome azy amin'ny lalan'ny fanahymasina andinin'ny fahaenina ka hatramin'ny fahavalo. Koa satria ny andinin'ny fahadimy izay anio amin'i Paoly ny maha izy azy ny mino izany hoe ny maha iray ny mino ao amin'i Kristy no fototra sy ivony fampianarantsika eto, dia io aloha no raisintsika voalohany avy eo ampifandraisina amin'ireo andininy mialoha sy aoriana. Isika na maro azy dia iray ihany na hoe tena iray ihany ao amin'i Kristy hoy Paoly. Araka nefa nambara dia ny firaisany mino ao amin'i Jesosy Kristy no foto zava-dehibe asongadiny Paoly sy banjinina indrindra amin'io teninio. Tsy zava-baovao tsy akory izany hoe firaisan'ny olon'Andriamanitra na firaisamino izany fa efa hita taratra amin'ny alalan'ny firaisan'ny Israely tamin'i Jehovah'Andriamanitra hatrany amin'ny testamenta taloha izany. Araka ny voalaza mazava ao amin'ny testamenta taloha dia Jehovah'Andriamanitra no rain' Israely tamin'ny alalan'ny fifidianany sy ny fanekeny masina. Israely kosa zanak'Andriamanitra sady olon' Jehovah'Andriamanitra sy vavolombelony eto amin'izao tontolo izao. Noho izany na foko roa ambin'ny folo azy no na firenenan'i Israely mandrafitra ny atao hoe firenen'i Israely dia olona iray ihany na fiangonana iray ihany izy ireo teo an-trehan'i Jehovah. Ary Jehovah kosa izay Andriamanitra tokana sady marina ary rainy izy rehetra no fototra sy ivo ary loha sy mpiaro izany fiangonana mahiray ny Israely izany. Mafy tokoa ny fitsipika ny fehezan'i Jehovah sy ny arovana izany firaisan'ny fiangonana Israely izany izay nampiray azy ireo tamin'izy Jehovah, satria izay niala tamin'izany firaisana izany dia nahazo famaizana niatra tamanainy sady voahozona
Ary matetika aza dia ny firenena izay sady fiangonana manontolo mihitsy no niara-voasazy. Amin'ny lafiny ara-tantara dia azo lazaina hoy izany firaisan'ny fiangonana Israely izay naharay azy ireo sady nampiray azy ireo tamin'i Jehovah izany no noraisin'i Paoly ho modelin'ny firaisany mino ho fiangonana iray na ho tena iray ao amin'i Kristy araka ny ilazany azy eto. Araka ny filazantsara kosa nefa dia ny fampianarana sy ny hafatr'i Jesosy ao amin'ny Jaona 10:50 momba ny fitakieny ny mino hiray aminy tahaka ny firaisan'ny sampana ny voaloboka. Ary koa ny vavaka Jesosy ao amin'ny Jaona 10:50 ny amin'ny hahairay ny mino azy ao aminy sy ny ray no atambatry Paoly amin'ny teniny sy ny hafany eto hoe sika namaro azy dia itena iray ihany ao amin'ny Kristy, ka ny hoe iray ihany no teny fototra ampiraisan'i Paoly na ampifany fampindraisan-kevitra izay ampiasain'i Paoly eto, ka ny hoe isika namaro azy dia tena iray ihany dia raisin'i Paoly ho fatanterahan'ny vavaka Jesosy momba ny firaisan'ny mino hoe mba ho ray ihany izy rehetra. Ary ny hoe iray ihany eo amin'i Kristy kosa dia apetrany ho fatanterahan'ny hafatr'i Jesosy momba ny firaisan'ny mino ao aminy tahaka ny sampana amin'ny voaloboka. Tahaka ny hamafin'ny fiarovan'i Jehovah ny firaisan'ny Israely olona ho fiangonana tokana sy firaisan'izy ireo tamin'izy tenany dia aseho-n'i Paoly amin'ireo tenin'ireo fa samy arovan'i Jesosy mafy toy izany koa mba tsy ho simba na ho rava ny firaisantsika mino samy mino sy ny firaisantsika amin'izy Kristy Jesosy. Koa dia rehefa mampiasa n'io teny io isika na i Paoly raha teo hoe sika namaro azy a de tena iray ihany dia re manako ambadika izany ny vavaka Jesosy mangataka amin'Andriamanitra ray ny arovany ny firaisantsika mino amin'ny ratsy dia ny devoly izay mpampiady sy mpampisaraka. Reto izany koa ny famatoran'i Jesosy mafy ny firaisantsika aminy amin'ny fampiarezana miaraka amin'ny fampitandremana hoe raha miray amiko tahaka ny sampana amin'ny voloboka ianareo tahaka zareo tahaka ny firaisan'ny sampana voloboka ianareo dia hamoa be, fa raha misaraka amin'ny kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona no inona sady halazo sy homaina ka hokapaina dia atsipy anaty afo homaina. Dia tsika fa tahaka ny tamin'ny nirovana Jehovah Andriamanitra ny firaisan'ny Israely olo sy ny firaisan'ny Israely tamin'izy tenany dia hotsika nametrahany fitsipika hendrika sy henjana izay mitarika ho amin'ny famaizana sy ny ozona raha toa ka tsy akatoavina. Tahaka izany koa izany Jesosy eto rehefa tsy makato ny firaisan'ny mino sy ny firaisantsika mino aminysika dia karazany vohozina ihany ny efarana satria ho tahaka ny sampana halazo dia hokapaina hodorana amin'ny hafa. Fantatsika izany fiefarana izany. Izay ny fomba iray azo anazavana tsotsotra ity tenin'i Paoly hoe isika namaro aza dia tena iray ihany ao amin'i Kristy ity, izay anisan'ny hafatra apetrany ho fampiarana ny fampianarany amin'ny toe-piainantsika kristianina. Tena kristianina marina izany ao amin'i Jesosy Kristy, na koa ho fanatanterahana ny fiainam-baovaontsika ao amin'i Jesosy Kristy ary iasan'ny fanahymasina hanavao antsika isan'andro isan'andro, satria raha tsy ao anatiny izany firaisamina sady firaisa amin'izy Kristy izany a dia tsy isy izany hoe fanavaozana na izany hoe fiainam-baovao amin'i Kristy izany.
Satria rehefa tsy miray ao aminy sy amin'ny Kristy dia any ivelany izany. Ny fanjakan'ny satana sy ny devoly sy ny izao tontolo izao no hoany. Raha ny fanekem-ponoana apôstolika no jerena dia fimbonan'ny olo-masina izay amaritana raha teo koa ny hoe fiangonana no ilazana ny firaisamina satria io fiangonan'ny olo-masina io no iasan'ny fanahymasina ho fampiraisina ny fiangonan'i Kristy sy fanamasinana ny mino tafaray mandrafitra izany fiangonana izany sady koa ampiraisany ny mino amin'i Kristy loha amin'ny fiangonana ary Kristy koa azy lazainy Paoly hoe tena ny fiangonana. Arak'izany dia soatoavana masina lehibe sy fototra indrindra amin'ny maha kristianina antsika tokoa ny firaisantsika mino ao amin'i Jesosy Kristy ka aoka ho tandrovantsika sy ho tandremana mihoatra ny anak'Andriamaso. Koa ilazako azy teo am-pindahoana teo. Ary anky ny voalaza amin'i Paoly amin'ity teniny ity dia maro isika mino kanefa iray ihany ao amin'i Kristy hoy izy. Maro tokoa izany mahamaro antsika mino izany mino maneran-tany lazaina eto. Toy izao avy a ny isa-tionana izany mahamaro antsika izany. Maro amin'ny maha olombelona tsirairay antsika. Lafi ny statistika izany olombelona tsirairay samy manana ny maha izy azy eo amin'ny fiaina. Maro amin'ny fiaviantsika avy isam-pirenena isam-poko hatramin'ny isam-paritra sy isam-pianakaviana azy. Maro amin'ny sokajin-draharaha sy sosialy misy antsika eto amin'ity izao tontolo izao ity. Maro amin'ny fiantsonana vocationntsika tsirairay avy eva amin'ny tompo. Maro amin'ny anaram-piangonana na dénomination sy ny fombafombam-pivavahana samihafa. Maro amin'ny fifoazam-panahy samihafa ary maro amin'ny famezam-pahasoavana sy ny talenta zay zarazaray ny fanahymasina ho samihafa fa mifameno. Ny hevitry ny hoe maro zany amin'ireo satinany no tanysainareo dia tsy milaza fahabetsahana fotsiny ihany fa manambarany koa fahasamihafana na arak'izay lazainy frantsay azy hoe différence na diversité indrindra koa. Noho izany raha eto amin'izao tontolo izao dia mazava ho azy fa miteraka fifandonana sy fizarazarana ary korotana sy ady mahatonga fisarahana sy fandrafesana ny fahamarona amin'ireo heviny hoe betsaka sy samihafa ireo rehefa tsy voafehy. Dia izany no iainantsika zanak'olombelona eto amin'ity tany ity hatramin'izao raha ny lafi-pianakapobeny no jerena. Tsy voafehy le fahamarona amin'ny hoe habetsahany sy ny fahasamihafana. Fa ho antsika mino kosa raha iainantsika araka ny sitrapon'Andriamanitra tokoa ny fimbonana masina mahafingonana antsika mahairay antsika ao amin'i Jesosy ary tena iraisantsika aina amin'i Jesosy tokoa izany dia tsy mba olana amintsika ny mahamaro na amin'ny lafiny fahabetsahana na amin'ny lafiny fahasamihafana fa vao mainka iza harem-pahasoavana lehibe izany. Eto amin'izao tontolo izao mantsy rehefa maro dia miady sy misara ary misy tombony hoan'ny maro amin'ny sasany zany ady sy fisarahana izany ka na dia tsy tesaraka azy zao tontolo izao mba ampisongadina sy azon'ny sasany zany tombony zany dia nina sarahana nina ampidiny. Raha mbola vitsy ohatra ny firenena ray na ny fianakaviana ray dia mahay mifankatia mahay mifanaraka mifanampy etsetraetsetra fa rehefa mihamaro izy dia misy eo avy hatrany ny adilahy sy ny faratsiana samihafa izay manimba sy manalemy ny fiainam-pirenena hatrany amin'ny fiainam-pianakaviana. Ary hitantsika fa izay mihitsy lazainy Jesosy hoe na ny eto amin'izao fanjakan'izao tontolo izao iza
j'étais tant de vol. Ravot sim fanar, si un peu les fraises, na, des miettes, des ravawas. Arrête de dire que nous figurons en chasseur, na toque marwas, chasseur zani, si fa fez, na, nous fa marona sim fa chame fa na, j'ai tout que nous fa menu, quoi les pas choix van zan, ka. Manzara fenwad, fen disa dis. Manupkani mko browse komit, pitata. Ane yon sampia sa piguna na etan. Pastura miara mias. Rana krem pastur. To mandeli figuna. Fatatorina refawe. Maru, ni kristian nam figuna lebe. Dia apina pera pastura miara miasau. Refatunga pastura miara mias. On ne peut pas dire pastour, mais tu as dit que tu fais des figures. Tu me chacules à fond. Tu es un pastour à ran, tu es un pastour à ran, tu es un catéchiste à ran. Tu as un anzu, tu as un courant. Un volon courantien, Christian, l'amnazar, réformé mar. Tu as un tauri, Paul Rateau, tu as un tauri, Apollos, etc. Nanzar Nis, Niad, si vous faites, tu as une femme, je ne passe pas avant de faire ça, les bé. J'ai un Paul, j'ai un Paul, j'ai un Christi, j'ai un Kefas. J'avais mis chien en zan. Fazou. Am tsitia. Figuloutran na malagas. Zana keni fifoaz. Lidra tsitia. Zay. Atom tuble bekara malaz. Niranous. Rahamiaina marna. Amni. Firaisana mai raetsika amitsos kritit ko isika dia volaza teo fa fahasoavana lehibe tokoa izany satria ny famarotsika amin'ny lafiny arakizana betsahana dia midika ho fitombohan'ny fanjakan'Andriamanitra satarintsika amin'ny lalan'ny fiangonan'i Kristy eto tany izay izy no tenany sady lohany araka ny fanambara teo ny famarotsika amin'ny lafiny fahasamefana kosa de arepa soavana ampifamenoa mifanamasina ho fampandrosoana sy fampantanjahana fiangonan'i Jesosy Kristy ary koa ny fiainantsika mino izay voatahiry amin'ny fahasoavan'i Kristy raha tena henantsika marina ho izao izany firaisantsika mino ao amin'i Kristy izany tombony sarobidy ho an'ny tompo ihany koa ny mahamaro antsika mino mana presena marina ao aminy satria hery lehibe iasa amin'ny fanamasina amintsika izany azoany manamasina antsika sy manamafy ny fankatiavantsika mba amin'ny fiainam-baovaontsika ao amin'i Jesosy ary koa mampijoro tsara antsika ho vavolombelon'i Jesosy amin'ny fiainantsika manontolo sy mamolo volo antsika hahazoty toro filazany tsara ny famonjen'i Kristy amin'ny olo rehetra hatrany amin'ny farany tany raha ao amin'ny firaisana marina amin'i Jesosy Kristy tokoa ary no hitomboantsika mino eto an-tany ho maro dia horingana arakaraka izany famaroantsika izany ny asan'ny devoly sy ny fomba ratsiny rehetra izay mandrava ny fiainantsika ny firenentsika hatrany fiangonantsika amin'ny ady izay mampisaraka mampifandrafy ary ifamonoana mihitsy ifandrikanana dia androso ny fankatiavana ho fantanterahana ny didim-pitiavan'i Jesosy hoe mifankatiava tahaka ny tiavako anareo dia anjaka ihany koa ny fahamarinana satria miaina amin'ny maha kristianina marina tokoa isika raha tena miray marina amin'i Kristy na miaina amin'ny toepana arak'Andriamanitra araka ny hafatr'i Paoly sy ny fitarehan'ny fanahymasina ary dia ho tanteraka ny teny Jesosy hoe na dia mivavahadiny fiainantsika aza tsy aresy aza tsy aresyantsika izany rehefa tafaraitsara amin'i Kristy isika mindrehetra ka tsy misaratsara tsy manaiky amparitaka ny devoly ina hoe dikany devoly manaparitaka mampiady mampifandrafa zay ny dikan'ilay hoe devoly
ka zay rehetra tsy tia ny firaisamina indrindra ny firaisana amin'ny Kristy dia tsy an'i Kristy izany fa an'i devoly na déjà pastora aiza no tsy mampirisika ny firaisamina amin'i Kristy fa mampisaraka ao anatin'ny fiangonana dia an'i devoly aho tsy an'i Jesosy izany na raha mba pastora sisa mipetraka aminy zay lazako hoe saribidy sady tena saripady zany firaisamina zany satria ao anatin'izany no afafana masina manao ny asa ny manontolo arak'izay na ny rahan jesosy azy ho antsika dia ao anatin'izany mahamaro kanefa tena iray ihany ao amin'i Kristy antsika izany no hitaky amin'i Paoly antsika mino mba hiaina amin'ny fanetretena ao amin'i Kristy araka ny ao andininy fahatelo sy fahaefatra sy ampiasa ny fanomezam-pahasoavany araka ny sitrapony sy ny zara fanahy masina azy ao amin'ny andininy fahenina hatramin'ny fahavalo ny hoe fanetretena amin'ny dinin'ny ankapobeny dia hoe miondrika ambany dia ambany manakaiky ny vovoka satria ny teny latina nadika tamin'ny hoe fanetretena io dia ny hoe humus izay midika hoe zezika na vovoka ny manetretena zany dia zao tsy manandratena foana ho jesosy kristy tsy mieboebo ny epistily ny apôstôly ary tsy mirerea sy mizaozao ka ny hevitry manetretena anafaram-paoly antsika eto amin'ny romana 10:4 milohan'ilay hoe sika na maro izy dia re tena rayna amin'i Kristy dia hoe tsy mihevitra ny tena mihoatra noho izay tandrify heverana azy fa mihevitra arak'izay onony ao amin'i Kristy na mihevitra arak'izay tena tandrify ny toeran'ny tena ao amin'i Kristy dia toy izany koa no tokony heverana ny hafa tsy dokatokafina foana mihoatra izay tena maizy azy izy na ary koa tsy alatsaka ambany amin'izay tena maizy azy fa raisina amin'izay tena maizy azy zay a fa izay ny toerany ao amin'i Kristy ny feverana tafahoatra ny onony na ny tandrify ny maizy azy atsika tsirairay avy na maha izy azy ny tenantsika ao amin'i Kristy mandrakariva dia manimba ny fifankatiavana ka mandrava ny firaisamina ao amin'i Kristy satria rehefa tafahoatra ny velantsika ny tenantsika dia mpiaololo avy ny hafa isika nefa tsy arak'izay le maizika atsika fa raha jerena azy a mety ho ambanimbany noho ny hafa dia tratran'izay le firaisantsika amin'i Kristy ny firaisantsika mino dia simba tafitoy ny olona maratra ny olona simba ny fijeriny amin'ny fampiasana ny fanomezam-pahasoavan'ny tompo indrindra no ametrahan'ny Paoly ny hafany momba ity fanetretena ity indrindra le hoe fiheverana ny tena araka ny olony araka ny tena tandrify eo amin'i Kristy tamin'ny andron'ny Paoly mantsy dia mora nampirerea sy nampanandratena ny kristiana tamin'ny fiangonana sasany ny fahazoana izany fanomezam-pahasoavana izany izay zarazaray fanamasina samihafa kanefa mitovy lenta sy asina anatrehan'ny tompo ary mifamena no heverin'izy ireo ho toy ny hery majika na pouvoira majika tahaka ny tamin'ny jentilisa izany ka nahatonga azy ireo voan'ny avonavo na ra-panahy na orgueil spirituel indrindra moa fa ireo nahazo fanomezam-pahasoavana ny teny fiteny tsy fantatra sy nanasitrana ary nisy koa nahazo teny faminanena sasany dia lasa ny avonavona ara-panahy anisan'izany maneho izany feveran'ny olona tamin'ny andron'ny apôstôly hoe hery majika ny fanomezam-pahasoavana
Nlay tantarany Simona Magosy na Simona Magicien. Rehefa nahita ny herin'i Jesosy herin'i fahasoavan'i Kristy nanasitrana ny repetera marary izy. Dia hoy izy hoe mekoatrinona ianao dia mba meo azy zany pouvoir zany. Zany hery masitrany zany. Ao aloha izy Petera vere izy ianao sy ny volanao. Na tonga fikorotanana sy fisarahana tamin'ny fiangonana zany. Tsy fahalalana orona, tsy fipetrahana sy fampiasana izay tanify ny famezam-pahasoavana izany ka niteraka korotana nanimba ny firaisamina tahaka izay nitranga tany Korinta. Nanindraindrana befatany ny famezam-pahasoavana ny teny tsy fantatra. Misy vitsivitsy ny isationa ny famezam-pahasoavana tany Saint Paul eto amin'ity amin'ireto andiny fa enaka hatramin'ny fahavalo ireto izay ametrahany hafatra mba hampiasaina araka ny tena tandrify azy avy ho fanehoana ny fanandretena amin'ny olona ao amin'ny tompo voalaza teo ary indrindra mba hitandrovana ny hasona sena sarobidy ny firaisamina ao amin'izy tompo. Tsy izy rehetra nefa miresahany eto fa ny efatra amin'ny any. Dia ireto izany ny faminaniana. Dia ho Paoly hoe izay tokony atao araka ny ohatry ny finoana. Izay no ampiasana famezam-pahasoavana faminaniana. Araka ny fampianaran'i Paoly dia misy fanombohany manomboka amin'ny batisa ny finoana dia mitombo hatrany hatrany. Dia ozy hoe misy fatrany zany ny finoana ka dia misy ny malemy finoana le mbola any am-piandohana ary misy nefa matanjaka finoana. Koa raha olona mbola malemilemy finoana no mahazo fanomezam-pahasoavana aminany na mihevitra fa nahazo fanomezam-pahasoavana aminany dia tokony ho araka ny fatrany finoana io no hanatanterahany zany ka raha mio ampapana ny filaza momba n'izany faminaniana zany dia tsy ho voafeny ka hanjary hampikorotana sy hampitsarabazana ny firaisany mino. Kanefa ny faminaniana dia nomena hahasoa. Ny tsy fahaiza mamantatra ny fatrany finoana zany dia anisan'ny mahabe ny fisavorotahana ao amin'ny firaisamina satria ohatra dahalo vao ny bebaka afaka herinandro izy laza efa mpaminany nahita ny sekren'Andriamanitra tany an-danitra dia mitondra fanambarana miompampana dia avy eo misy avoka manohana an'izany teolojiana pastora manam-pahaiza manohana an'izany mihevitra ny tena hoe avoka amin'ny famonin'i Kristy kanjo avoka de diable. Dia misy kristianina sodoka manaraka an'izany dia rava ny fiangonana fiangonana firaisamina rava fiangonana lamasina sady voatarika makany amin'ny lalan'ny fahaverezana ny olona. Zay le hoe raha faminaniana aoka atao araka n'io fatrany finoana sady atao amin'le onony sy tandrifiny. Dia ao koa ny fampoana amin'ny fiangonana zay tokony atao araka ny mahafanompoana azy hoy Paoly. Ny fanompoana diakonaly no tian'ny Paoly lazaina eto zay alahatra ny ho anisan'ny fanomezam-pahasoavana ao amin'ity romanina ity. Araka ny mahafanompoana azy dia tokony atao amin'ny fanirentena sy fandavatena ary fanolorantena tanteraka izany. Ny atao mpanompo ny soratra masina dia andevo andevo ny Kristy andevo n'Andriamanitra dolos hoy zareo grika. Dia niza niza zany a manateraka ny fanomezam-pahasoavana ny fanompoana ao fiangonana na sokajim-pampoana iny zany na inona dia voalohany indrindra atao amin'ny fanetrehteny zany fandavatena fanolorantena tantera fa tsy irery ihany sy avonavonana ary indrindra
si atao fidiavatompotsoa manokana izay mahatonga fahatafitoinana manimba ny joa ny firaisany mena. Mampianatra izay famezam-pahasoavana afaram-poly hoe aoka ho tena ho amin'ny fampianarana ihany ary zay nahazoanao famezam-pahasoavana ampianarina zay no aoka ataonao fotony ny fampianarana. Ohatra hoe nahazo famezam-pahasoavana ampianatra soratra masina satria fampianarana soratra masina teny Mahaitra indrindra tena ambara amin'ity hoe mampianatra ity dia aoka zay ny tena masoana anaovana fandiniana lalina ny tenin'Andriamanitra hanadiadiana anaovana fikaroana ary homanina tsara isan'andro amin'ny vavaka amin'ny fitarehan'ny fanahy masina. Fa tsy hoe mampianatra tenin'Andriamanitra ianao dia roritina akany fampianarana siansa na matematika na zavatra hafa eto amin'izao tontolo izao efa manana ny tandrifiny koa izany. Ary zay ny problema rehefa misy mampianatra soratra masina ny matetika dia tonga malera zay vazaha hoe manao etalage de connaissance na mampideradera fa izy de ty ambony pilipitra na eo amin'ny latabatra fampianarana avo bokony dolo zay everiny fa hideran'ny olazy hoe tena manam-pahaizany ity pastera ity mpampianatra ity etsetretsetra tsa izany re tompoko zay tena tokony ampianarinao ampianarina lazaina mazava tsara tsy mila hodikodiny fa na masina na mampianatra tenin'Andriamanitra anao tsy hitarika anao ho mpampianatra siansa na matematika fa heboeboana zany. Famezam-pahasoavana mahasoa tokoa ny fampianarana indrindra fampianarana tenin'Andriamanitra ary maro ny kristiana mahazo zany anomboka tamin'ny andron'ny apôstôly ny mpandimby azy hatramin'ny pastora sy ny katekista mpiandro diakona evanjelistra kristianina tsotra etsetra akehitriny. Fa maro koa nefa ny tsy mahafehy zany fampianarana tenin'Andriamanitra zany fa na tafahoatra isehoana ampirery any na latsaka no tsy fampifanomanana sy tsy fahaizana mihitsy ka dia tsy tafita ny tenavatra ny tenin'Andriamanitra na koa tafiditra any amin'ny fampianaran-diso dia mahatonga fahatafitoinana zany mahatonga fivilalan-dalana ao amin'ny finoana sy ao amin'ny fiangonana zany dia mahatonga fisarahana amin'ny firaisany mina ny fampianarana tsy mandeha an'izay tokony mahafampianarana azy dia ozy paoly hoe rehefa fampianarana re dia aoka tena fampianarana tao manapaka na fanapahana zay na faram-paoly hoe atao amin'ny fahazotoana. Ny manapaka lazainy paoly eto dia tsinona fa ny mitondra amin'ny fitondrana ankapobeny zany fa indrindra indrindra ny fitondrana ny fiangonan'i kristy tokony atao amin'ny fahazotoana zany hoe paoly ny hoe fahazotoana eto dia sady maneho farisihana sy fanoloratena tarehin'ny fanahy masina no milaza koa fitiavana sy fahamarinana vokatry ny fahatahorana an'Andriamanitra zay manome zany fahefana hanapahana izany. Ny fanapahana na fitondrana tanteraka amindreo voalaza ireo no mampandroso ny fiangonana sy manamafyorona ny firaisany mino ao amin'i kristy fa ny mifanohitra amindreo kosa dia mamono fiangonana mamono aim-panahiny mino ary manimba ny firaisany mino ao amin'i kristy satria midika ho fanjaka zakana fanaparapahefana. Eto mpamaranana ary dia maro ny lafiny samihafa dia maro amin'ny lafiny samihafa tokoa isika mino eto amin'izao tontolo izao ary aoka ho maro tokoa irinina ny ho maro tokoa zay mahatonga ny sosy baiko tsika hoe mandehana mitoroy filazantsara amin'ny olo rehetra mba ho maro isika mino.
fa tsy atahorana izany fa zava-dehibe ankendrena dia hoe namary manahoana amin'ny lafiny abetsahana sy fahasamefana izay nambara teo dia aoka mba hotsorovantsika mandrakariva le firaisantsika samino indrindra ny firaisantsika mino ao amin'ny kristy arena sarobidy zany koa ny hamaroantsika na amin'ny habetsahana na amin'ny fahasamefana zany ane mba tsy havelantsika taony devoly fiasana amin'ny sarakantsika fa kosa hoarem-pahasoavana hampifamenoany fanahymasina fampandrosoana ny fiangonan'i kristy na ny tenan'i kristy zay ao amin'ny fiangonana sy ho fanamafisana ny firaisantsika mino ao aminy dia ho tanteraka tokoa ny vavaka jesosy hoe mba ho ray ihany izy rehetra sy ny hafany resantsika aminy tahaka ny firaisan'ny sampana voaloboka dia zay no mahaolombavoantsika amin'ny kristy avonzy ny fanahymasony isan'andro arak'ilay hoe amin'ny fanavaojany saina sy ny fanahy ny fanevany isa taonantsika moa izay ny romanina toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny faharoa bi lazaka teo hoe jiste mialoha izao tekstany fampianarana izao dia manao hoe amafisiny any fa miova amin'ny fanavaozany saina atanteraka sitrapon'andriamanitra koa dia irariana izany izao fampianarana tsotsotra izao momba ny fra ny asarobidy ny firaisantsika mino ao amin'ny kristy mba hiasa amin'ny fanahymasina tokoa ho anisan'ny hitondra fanavaozam-panahy ho antsika tanteraka ny fanevan'izao isa taona izao mba hahatonga antsika ho tena olom-baovao marina ao amin'ny jesosy kristy tompontsika dia voninahitra an'andriamanitra ny zanakara fanahymasina zay hatramin'nytenondroko mandrakizay amen mbola ivavaka isika sotranao zay jesosy namory anay tamin'ny fanahymasina ho fiangoana masina nao fiangonan'olona masina mba ho ray ihany ao aminao sotranao zay no nitazomanao anay amin'ny fahasoavanao amin'izany firaisanay mino ao aminao izany matetika nefa tratra min'ny fahalemehana maro samihafa zay ka moramora amin'ny devoly ny manimba ary matetika mandrava mihitsy zany firaisanay mino ao aminao zany dia vonjay ho san'andro zay amin'ny fahalemenay amin'ny lalan'ny fanahy masina mba ahafahanay mitandrina sy mitandro ao amin'ny fahasoavanao zany firaisanay ao aminao zany dia mba tanteraka aminay tokoa ny zany jesosy amen.